Bijouterie Pansou, midy-volamena. Bijouterie Pansou, manolotra anao. Nouveau LCF Dreamlong de L'Oréal Paris. Nouveau LCF Dreamlong vous présente le JT. Vous le valez bien. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents colorés disponibles en magasin. Batimax. Tilcor manolotra anao ny Le JT. 20 taona ny ara-dalana sy ny kojakojana ny moteranao samy solobeoririka ilay fantadaza amin'ny kojakoja-piarakodia koreana sy japonais ary eropeana. Tranombarotra Shamsul manolotra anao ny Le JT. Paperline, le choix de votre succès. ZB miaraka amin'ny Techno manolotra anao ny Le JT. Techno expect more. Stylo Schneider manolotra ho anao ny Le JT. Miaraka aminao isan'andro ny stylo Schneider antoko ny fahombiazanao. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Mirabantsika ndray tompoko lasy tompoko vavy amin'ity takariva ny alatsinainy fa 20 ny volana septambra alatsinainy farany amin'ity volana ity asainao anaraka ny vaovao hatramin'ny farany atao anatin'ny Le JT ireto ny lohatem-baovaontsika eo any androany. Paperline, le choix de votre succès. Vaovao ny fitaterana bakabaka tsy mahazo alalana hitondra olona avy aty Antananarivo makany Frantsa ny kompania Air Madagascar raha araka ny fanambarana voaka ny masovony Frantsa eto amintsika. Nofoany noho izany ny sidiny Air Madagascar ary ampitadiavana vahaolana izy ireo amin'izao fotoana. Natolotra ny fampanaovana androany Lionel Lelièvre sy ny mpiasan'ny orinasa Cops telo lahy vororoy tamin'ny famonoana ny Daniel Radjan ilay mpandraraha karana 7 taona tao amin'ny lasity Ivandry izy ireo. Nanomboka androany ny fanadina famarana taona eny amin'ny faculté ny siansa Université Antananarivo ao anatin'ny fanajana ireo fepetra sakana avokoa izany. Tsy maintsy mandalo tranolay famindrana fanafody ireo mpivezivezy mpandeha eny amin'ny topo fiantsona ny fasan'ny karana. Tsy pendanareo ely izay fa andoantsika anaraka avetrana ary vaovao songadina hitantsika vao makasika ny fitaterana bakabaka ireo trangam-piarahamonina sy ny maro hafa ao anatin'ny alahona. Tsipika mazava tsara, taratasy matevina, fony ny tena mafy, cahier gladiateur, hafa ihany ny tsara. Distribué par Chandarana et compagnie. Eo amin'ny pejim-baovao ny fitaterana bakabaka notsoan'ny fanjakana Frantsay ny fahazondala ny kompania Air Madagascar hitatitra olona miainga avy eto Antananarivo makany France. Antony mba ampifandanja ny kompania rotonta ny Air Madagascar sy ny Air France izany raha araka ny fampitam-baovao ny masovony Frantsa eto amintsika. Ity farany izay tsy navela amin'ny fanjakana malagasy hitondra olona avy amin'ny Frantsa ho aty Madagasikara. Fanampanasavana. Ny paritaka tany anaty tambazotra tserasera Facebook androany ny fanambarana avy tamin'ny masovony Frantsa monina sy miasa eto Madagasikara. Fanotsoany fanjakana Frantsay ny fahazondala ny kompania Air Madagascar hitondra olona miainga eto Antananarivo makany Paris mba ampifandanjana ny kompania rotonta Air Madagascar sy Air France. Atreto mantsy hoy ny fampitam-baovao dia tsy mamela ny Air France hitondra olona miainga avy any Paris makaty Antananarivo ny fanjakana malagasy. Kanefa raha araka ny fampitam-baovao ny kompania Air France hatrany dia mbola nitondra mpandeha avy teto Antananarivo nakany Paris ny sidiny Air Madagascar nandritry ny sidina manokana ampidirana olona tavela any Paris ho aty Antananarivo na vol de rapatriement. Nandany fisiny izany nefa ny tompony araiky ny serasera anivon'ny Air Madagascar zay tafaresaka taminay tamin'ny finday io tolakandro io. No mafisany ity tompona andraikitra ity fa tsy mitondra pandeha mihitsy na mitondra entana fotsiny izy ireo amin'ny sidina verina ho aty Madagascar miainga avy any Paris. Voalaza ny fanambarany masoviny Frantsa ihany koa fa tokony isy marimaritra iraisana sy hitovizana makasika ireo sidina manokana ampidirana ireo teratany avy ataon'ny kompania rotonta na laintsona hoe vol de rapatriement. No mafisany tompona andraikitra ny serasera nivon'ny ACM na aviation civile de Madagascar fa angatana alalany isaky ny sidina ireo sidina fampidirana pray-tanindrazana ireo ary tsy azo anaovana dokam-barotra. Andro maro nefa izay no efa nanambary ny Air Madagascar fa isidina ampidirana ireo pray-tanindrazana avy amin'ny Frantsa indroa isan-kerinandro anomboka amin'ny fiandohan'ny volana Oktobra avy io, Paris Tana sy Paris Marseille Tana.
Vokatra izany dia nifoanan'Air Madagasikara ny sidan'izay tokony hainga eto Antananarivo androany andeha ampody ireo malagasy tavela avy any Paris ho aty Madagasikara ary fampitadiavana vahaolana ho an'ireo mpandeha izy ireo. Isan'izany ny fandrindrana sidina vaovao ny 3 septambra ho avy io. Pejim-baovao ny trangam-piarahamonina kosa natolotra ny fampanoavana androany i Lionel Dalot sy ny mpiasan'ny orinasa COPS telo lahy vorota amin'ny famonoana ny Daniel Rajana ilay mpandrarakarana 47 taona tetsy amin'ny lasity Ivandry izy ireo. Tsy mbola fantatra treto ny antony famonoana. Ny mpanara-baovao kosa mihevitra fa nisy nampaniraka izy ireo. Ho an'ny mpangataka onitra efa dingana lehibe izao vita izao herinandro taorian'ilay von'olona mahatsiravina. Indro ny andinindininy. Androany no niatrika ny mpitsara tao amin'ny fampanoavana sy ny mpitsara mpanao famotorana i Lionel Lelièvre sy ireo agent de sécurité telo maralahy miasa ao amin'ny orinasa fiambinana COPS. Ny zoma teo voasambotra ny polisy misan'ny eliko bevava ny roa tamin'ireo olona voaroroy. Izy ireo nanondro ny lehibeny. Voamarina tamin'ny lalan'ny caméra de surveillance ireo olona voatazona ireo. Niaiky ny elon'ireo sécurité telo lahy raha tokana andahatra any i Lionel Lelièvre. Ny kasan'ohatra ny fisamborana azy. Vororota amin'ny famononan'ny Daniel Rajana ilay mpandrarakarana 47 taona teny amin'ny lasity Ivandry izy ireo. Mampitombra ny fiheverina hatr'izay fa misy mercenaire karamaina manokana amon'olona eto Madagasikara antsoina hoe tueur à gage izy ireny. Raha mikasika ny Lionel Lelièvre manokana efa hatry ny ela nafantaram-pitandro filaminana azy. Légionnaire teo aloha ny tenany. Tsy voasamba no nanana rampitsarana ny tenany. Efa maro ireo fitarainana voaray mikasika ny fitondran-tenany. Fampiasana fitaovam-piadiana masom-bahoaka. Vono sy ratra nina tamin'olona izany hoe malaza ratsy. Ya, fangapahana manokana dia mba ho tanteraka tokoa ny aradrariny satria marary loatra zany aina misaraka zany ary tena inhumay mihitsy ilay zavatra an'izay satria olona samy olona no famono amin'ny ray mpianakaviana izay tsy nanana akory fifandraisana tamin'ireo olona no heverina satria hatreto mbola tsy misy ny didy raikitra noho izany dia izahay aty amin'ny fiarovana izay mijoro ireo miaro an'ireo vady aman-janany izay mpangataka onitra amin'izao raha zao dia mangataka izahay ny mba andefasana an'ireo olona ireo mihitsy any amin'ny toerana sahaza azy. Fantatritsika tsara angamba izany ny toeram-pamonjana izay sahaza an'ireny olona ratsy ireny tompoko. Tsy evina fa hita ny fatotra ny tanan'ilay mpiara-mbona nisy diana fanakendana ny tendany ary mangana ny masony. Ny ariva ny sabotsy 17 septambra lasa teo no hita faty ilay mpianakaviana. Nitaraina tamin'ireo tompony ndraiky mpanjakana ny fianakaviany manoloana ny ambaran'izy ireo fa fizakana ny mangidy hatramin'izay satria nofonatrano ny ainy Danila sy Mostafa Rajana rahalahany. Voasambotra ny mpitandro filaminana teny Ampefilo androany ny lehilahy iray izay voalaza fa nanaparitaka vola sandoka manerana ireo cash point eto Antananarivo. Nanao dépôt vola sandoka mitentina 2 hetsy ariary teny akaiky ny hôpitaly Agera izy androany no nahatratra azy ary voalaza fa mbola nahitana vola sandoka marobe sy ody gasy ihany koa tany amin'ny taona ny fisavana. Enarabarsosy kasambola manana mitondra ny vaovao. Voasambotry ny mpitandro filaminana androany maraina ny lehilahy iray manodidina ny 130 taona voalaza fa nanaparitaka vola sandoka manerana ny cash point eto Antananarivo. Raha araka ny vaovao voaray teo akaiky ny hôpitaly Agera ity lehilahy ity no nanao dépôt vola mitentina 2 hetsy ariary izay nataony tao anaty valopy fotsy iray. Rehefa lasa ny vola dia nanamarina ny isam-bola ny tompony kioska ary hita fa sandoka ilay vola. Ny antso ity lehilahy ity avy hatrany ity farany saingy lasa ihany izy namelona ny motoany. Nivoaka nefa ilay tompona kioska ary nanenjika ka tratra ary nitazomina avy hatrany. Polisy niasa teo akaiky teo no nanantona akaiky sy nijery ny zava-misy ka voamarina fa vola sandoka tokoa ilay vola tany amin'ity lehilahy ity. Rehefa natao ny fizavana ny moto dia mbola nahitana ody gasy maro ihany koa tao anatiny miaraka amin'ny vola sandoka hafa. Fantatra tamin'izay fa mbola mikasa ny anaparitaka izany eny amin'ny cash point manerana Antananarivo rehetra ilay tovolahy araka ny nambarany kanjo izao traty ny mpitandro filaminana izao. Noentina avy hatrany teny amin'ny komisaria central Tsaralalàna ity lehilahy ity ho atao fanadihadiana ary ny SUT no nandray an-tanana ny raharaha.
Fafantaro fa ao anatin'ny ivy ny alika na ny saka no misy ny otrikaretina aromotana. Noho izany, tsy voatery manaikitra fa na milelaka fotsiny aza dia ina amindra aromotana amin'ny olombelona ilay biby. Manomboka androany ny fanamarin'ny andro maneran-tany hiadina amin'ny aromotana eto amintsika. Ankoatra ny vaksiny faobe, misy ihany koa ny famosirana saka sy alika maimaim-poana. Araka ny vaovao nangon'ny Miarosorojiravaka sy Doda Rahajarinjato. Mahery roapolo eo ny alika raisina an-tanana eto amin'ity toerana eto Ambatobe ity. Alika tsy misy mpiasy sy mirenireny na ihany koa mitondra takaitra ka naratra na tapaka fa voadonan'ny fiara teny an-dalambe. Misy zany matetika mikontakte anay hoe mba jereo kely ety amin'ny tunnel fa misy alika voadona dia tapaka tanteraka ny tongony efatra. Dia reny zany no ezahanay tonga dia manao intervention zahay mandeha maka an'izy reny izay alika azonay dia tsy amidy akory rehefa avy eo fa omenay maimaim-poana ihany koa an'ireo olona izay afaka mba mandray fitaizana andreo alika ireo. Misy sivana ihany koa nefa ny olona omenay andreo alika ireo satria misy alika sasany tena andaniana vola be ny fitsaboana azy. Dia nefa omena maimaim-poana. Roa taona nisina ny fikambanana mikarakara ireto biby ireto ary miara-miasa amina veterinera maro ka manao vaksiny azy ireo hiarovana amin'ny aromotana. Raha ny fanazavan'ny mpitsabo mandritra ny 5 hatramin'ny 80 andro eo ilay otrikaretina no mijanona ao anatin'ny vatan'ilay alika na saka ary 7 andro eo no mamindra amin'ny olombelona ny aromotana amin'ny alalan'ny ivy. Ny fiseho indrindra aloha dia araka n'izay hoe aromotana izay dia rombotra ilay biby, lasa masika izy, mety ho zava-doza ho an'ny mponina manodidina sy ho an'ny tompony indrindrandrindra. Ao amin'ny kaikitra dia mety efa mahavoa na milelaka fotsiny ary satria ao anatin'ilay ivin'ilay alika iny no misy an'ilay otrikaretina ilay virus. Dia forme faharoa ny forme paralytique. Iny misy koa ny riska ho an'ny olona satria mety hifindrany amin'ilay ivin'ilay alika ihany fa lasa ohatran'ny paralysé ilay alika. Ny tapany ambany lasa tsy tafihetsika, lasa mipetraka tsy mahavita mihetsika intsony izy, prostré ozy izy ny fitenenantsika izay. Ary rehefa miseho ireo fiseho an'ilay symptôme ireo dia ao anatin'ny 6 jours 3-6 jours eo dia maty ilay alika avy eo. Ho fanamariana ny andro iraisam-pirenena hiadiana amin'ny aromotana, misy ny hetsika ho an'ny vaksiny faobe. Mifanindra an-dalana amin'izay ihany koa ny famosirana saka sy alika na lahy zany na vavy. Sady kalma kokoa le biby, mipetrapetraka kokoa no mahazo atao mahazo tomana satria vetivetika dia mahazo aina ary ny alika sy ny saka rehefa fisirina. Ao anatin'izay miaro anazy amin'ny aretina mety mifindra avy amin'ny firaisana ara-nofo. Dia ao anatin'izany koa miaro anazy amin'ny mety fiseho ny ireo karazana cancer na nono sy karazana cancer avy amin'ny tranon-jaza. Ary indrindrandrindra ny tena antony anaovantsika an'ilay famosirana faobe dia hito anankiray hito manena ny fisian'ny alika mirenireny manerana ny lalana sy ivelan'ny trano fonenana. Hatramin'ny alahady 4 Oktobra isy ny fitetezana toerana vitsivitsy eto Antananarivo renivohitra anatanterahana hetsika maimaim-poana fanaovam-baksiny sy famosirana faobe ny saka sy ny alika. Mbotsika izany ny fanarahana ny antotanisa ny fivoarany valanaretina eto amintsika. Efa ny anidina ny tranga vaovao ary ny toetrany izany fidinana izany. Ndao arahantsika atao anatin'ity fanadidiny makasika izay. Trangana coronavirus vaovao nisa 13 indray no hita tao anatina fitiliana nisa 400. Nikisaka ny orombe indray ny ivon'ity valanaretina ity satria tany nahitany 450 tamin'ireo tranga vaovao 420. Izay no marian'ny profesora Volotina Anta fa valina fitiliana tamina Jeune Expert nanomboka ny 2 Aogositra lasa teo. Io ihany koa no antony nahatara ny fampitana ny fivoaran'ny antotanisa amin'ny valanaretina Covid-19 androany. Ankoatr'ireo dia teto Analamanga ny isa 9, Vakinankaratra 10 ary Mahatsatram-bony 2. Atreto izany dia mitotaly 7,700 ny isan'ireo efa nitondra sy mitondra ny tsimikaretina coronavirus. 13 ny isan'ny tranga vaovao hoentina amintsika eto an'io zany raha 520 kosa ny isan'ireo sitrana Somatsara.
Ny nodimandry dia tsy nisy ary tsy miova ihany koa nisan'ireo olona manao ny tranga misy fahasarotana na forme grave satria tsy nisy vaovao zany nanao forme grave mijanona 720 izy ireo nisan'ireo lavon'ny valanaretina koa dia mijanona 720 sy 200. Nisan'ireo olona fitambaran'ny olona sitrana kosa dia 740 sy 740 azafady sy 700 sy 400 sy iray alina ary nisan'ireo olona efa voatily mitondra tsimokaretina moa zany dia 740 sy 700 sy 900 sy iray alina. Nisan'ireo olona izay mbola mitsaboana zany ankehitriny dia 70 sy 100. Misy 70 sy 100 ireo mbola manaraka fitsaboana ka ao anatin'ny fahasarotana tsolotra retina ny 720. Nisy 20 kosa ireo sitrana. Tsy nisy ny anana fohy androany ka nijano 720 sy 200 ny totaly ireo nodimandry ny coronavirus teto Madagasikara. Vaovao ny fampianarana aritra 2 herinandro ny fanadinana famaranan-taona ho an'ny taom-pianarana 12 sy 20 sy 10 sy 20 ho an'ny mpianatry ny faculté ny sciences izay isany nitondra fahaisana no valaletina Covid-19 nanatombo kokoa ireo mpiadina tsy tonga raha oharina tamin'ny taon-dasa mandidina ny 200 mpianatra no tsy niatrika ny fanadinana mba ahafana manajatra ny fepetra sakana no vatsiana famatsin-drano sy fitaovana ahafana manasatanana ny eny Ankatso. Tena toerana no fanadidina Merci Rodravaka sy Doda Rajaranjato. Manodidina ny 7,000 eo ny mpianatra tokony hiatrika fanadinana manomboka androany ho an'ny faculté ny sciences ho famaranana ny taom-pianarana 12 sy 20 sy 20 sy 20. Azo lazaina ho misy fiantraikany amin'ny tany mpianatra tonga manao fanadinana ny krizy ateraky ny coronavirus. Raha 100 ny tany mpiadina tsy nanao fanadinana tamin'ny taon-dasa. Ny hitatra hatrany amin'ny 15 hatramin'ny 20 isanjato zany tamin'ity, indrindra ireo any amin'ny taona voalohany. Na izany azy, anatin'ny amiana ara-pahasalamana ny fotoana natanterahana ny fanadinana, ka nampitomboana ny efitrano ahafahan'ny mpianatra manaja ny elanelana. Andro vitsy mialohan'ny fanadinana, efa tafapetraka ihany koa ny fitaovana manampy amin'ny fanajana ny fepetra sakana. Ny fanaovana ny geste barrière zany tsy vita mora fa mila rano nefa tetỳ amin'ny université anatin'izay ny faculté des sciences dia tapaka ny rano amin'ny alina ihany izy zao mandeha dia fa nisy ny antso natao mamatsy rano ny faculté des sciences zany ny JERAMA ahafahana manatanteraka tsara n'izay fanadinana izay ministère ny rano izay nanome DLM na dispositif de lavage de main misy 70 nomena ny faculté des sciences ahafahana manatanteraka an'izany fanadinana zany. Tokony aritra 3 herinandro ny fanadinana saingy noferana 2 herinandro ka kendrena hivaly amin'ny 12 oktobra araka ny tapaky ny komity siantifika. Izany no natao mba ahafahan'ny mpianatra manenjika rattrapage amin'ny 17 oktobra ary ahafahana miroso amin'ny fidirana indray ny 2 novambra ho an'ny taom-pianarana 17 sy 20, 20 sy 20. Fa anisany tobim-piantsonana ahitana zotra nasionaly betsaka indrindra ny eny amin'ny fahasankarana. Efa maro ihany koa anefa ireo olona mifamezivezy hatramin'ny nanokafana ny lalana. Noho ny mbola fisiany valaretina Covid-19 araka izany dia nametrahany ilay toerana manokana natao amendrana fanafody ireo mpandeha mifamezivezy ao amin'ny tobim-piantsona ihany koa ny eny amin'ny fahasankarana. Tatro antsika ny vaovao ihany Rabarso sy Kasambola manana. Efa misy ilay toerana natokana hamindrahana fanafody ny mpandeha toy ny eny amin'ny Makiandotam-penaka ihany koa amin'izao fotoana izao ny tobim-piantsonana eny amin'ny fahasankarana. Tsy maintsy mandalo ao anatin'ity toerana ity avokoa araka izany ireo olona tonga mifamezivezy eny an-toerana. Ankoatr'izay dia mbola mitohy hatrany ny fanarahana ireo sakana ara-pahasalamana rehetra teo aloha. Zany hoe izay olona rehetra miditra amin'ity tobim-piantsonana ity zany dia tsy maintsy mandalo amin'izy io avokoa ary lasa sens unique miditra ato. Na miditra any amin'ny birao tsirairay fa zao dia efa sens unique fa tsy azo hoe mifanena zany anaty birao mba hialana amin'izay le fifanenana sy fampikasoana zay. Dia maro moa ireo fepetra ara-pahasalamana izay nampiarahana amin'izay dia toy ny efa natao hatramin'ny sokafan'ny tobim-piantsonana zany dia ny filaharan'ny olona tsiray, nasiana an'ireny tady sy boazo ireny zany eo koa hoe raha ihany ny olona mahazo makeo amin'ny kesy fa tsy mahazo olona roa zany mba tsy hisian'ny fitangozonana. Dia ohatr'izay moa zany ny
fanajana zay fifetsara-pahasalamana dia mbola mitoetra foana zay le fangalana ny hafanana ny olona zay mandeha anaty fiara tsisy mahazo mandeha to za tsy azo zany ny hafanany. Manomboka amin'ny enora maraina no andraisana ireo mpandeha tonga eny amin'ny fasankarana. Rehefa tonga kosa ny amin'ny 4:00 dia mikatona ny tompiantsonana ary fiandrahana ranom-panafody avokoa ny kooperativa rehetra. Mihamafy araka izany ny fanaraha-maso eny an-toerana mba hitsinjovana ny fahasalaman'ny mpandeha izay efa nanomboka miverina amin'ny laoniny ankehitriny hatramin'ny nanokafana ny lalana taorian'ny fihibohana. Minenina le olona dia efa misokatra ny garotiera dia mandalo an'le tunnel dia misafidy an'le brao izay tiany hidirana. Dia amin'ny enina ka hatramin'ny 10 ny fianaratsoa ambositra fandriana zay no amin'ny dia aorianan'izay indray zany ny mandeha Vangaindrano manomboka amin'ny 10 am'raika ambin'ny 10 ka hatramin'ny 3 Vangaindrano Morondava Tuléar Fort Dauphin zay zany ny fandaminana eto dia hatramin'ny 4 ihany ny farany fidiran'ny birao eto. Tsisy olona mpandeha miditra intsony ato zany fa manao ny désinfectant zay isaky ny birao ary eto koa moa zany dia misy any chef sécurité zay mandrindra ny tomobile tonga avy any amin'ny faritany dia mandaminy eto zany ny chef sécurité miaraka amin'ny mpitandro filaminana. Hatreto aloha tsy mbola nahitana olona iahina ho nitondra ny tsy mikaretina coronavirus tetỳ amin'ny tompiantsonana fasankarana hatramin'ny nanomboan'ny asa. Raha sanatria kosa ka misy izany dia efa nomeny avy eo anivon'ny ministeran'ny fitanterana laharana maitso antsoina avy hatrany izy ireo. Ary farany any ivelany miverina mikatona avokoa ireo toeram-pisakafoana any Frantsa noho ny firongatry ny coronavirus indray any an-toerana. Any Espagne nanentina nanehoana ny fiarahamory amin'ireo namony avany ny fanatsatoana saina marobe eny amin'ny kianja malalaka. Misy koa ireo mitaky ny fantohany famatsim-bola eo amin'ny setry ny fahasalamana fa tsy any amin'ny tafika. Any Royaume-Uni kosa misy ireo tanan-dehibe ny tanteraka nanomboka ny alady lasa teo. Fanampanazavana. Rares étaient les clients à profiter d'un dernier verre avant la fermeture pour 15 jours des bars. Vitsy ireo frantsay afaka naroatra ny sakafo farany tena anivon'ireo toeram-pisakafoana. Tao alohan'ny fanambarana fa miverina midy avokoa ireo toeram-pisakafoana ao Marseille, Guadeloupe sy ny faritra hafa. Tsy maintsy midy alohan'ny amin'ny varora ny ireo toeram-pisotroana rehetra any amin'ireo tanan-dehibe 12 ary anisan'izany i Paris. Raha toa ka ny iray apatelin'ireo tranga vaovao andalam-panadihadiana dia saika eny anivon'ny sekoly sy ny université avokoa ny foibeny. Ao Espagne kosa ho fanehoana ny fiaraha-mihory amin'ireo fianakavian'ny miara-monina. Nisy ny fiaraha-mientan'ny mponina nanangana ireto saina kely ireto. Manodidina ny 10 aleo izany ao amin'ny kianja malalaka i Madrid. Hommage aux victimes du Covid-19. Amiko mendrika koa izao fiatsika izao eo anatrehan'ireo olona madiny tsy mikaretina noho ny ilaina ataon'ny praiministra iny. Tany amin'ny fasan'ny alina taonao dia matsiaro izany. Mendrika ireo nidomandry izao farafaratsiny na dia hoe tokony hisietsika mafonja kokoa azy. Ailleurs dans la capitale des Ao Madrid ihany, manao fitakiana ireo mponina ao amin'ny tanàna mbola mihiboka ny tokony hamafisan'ny fanjakana ny famatsiana ny sampandrarany fahasalamana ao an-toerana fa tsy variana any amin'ny famatsiana ny tafika. Tokony azo famatsim-bola mihoatra lavitra ny tafika ao izy ireo ny hopitaly. Voarana nanomboka ao Omaly ariva ny fidirana sy fivoahana ao Cardiff sy Swansea raha tsy misy antony arak'asa na ara-pianarana. Olona manodidina ireo tapitrisa eo no voakasika izany hoe ny roa apatelo ny mponina ao amin'ny Pays du Galles. Le souci c'est que nous ne voulons pas. Matahotra izahay sao miverina midy ireo sekoly. Koa mino fa ity kosa angamba no fandraisana fepetra farany atao amin'ny fanjakana. Mety hisy fiantraikany eo amin'ny zanakay izany raha toka tsy avela mandeha any an-tsekoly izy ireo. Et les Tchèques se préparent. Hatramin'ny nahitana ny trangana coronavirus voalohany tany Chine tamin'ny volana Desambra, manakaiky ny iray tapitrisa ireo olona maty izany maneran-tany, raha toa ka manodidina ny 13 tapitrisa ireo olona nitondra ny tsy mikaretina. Mitoetrany ny fiarantsika ny pejim-baovao ny trangam-piarahamonina ny trangana fanarotana goavana amina tompon'omby ny eny amin'ny tsenan'omby ampanotokana mahitsy 3 mirahalahy izay nisina disadisa no narotiny olona tamin'ny didim-pitsarana ny voaka ny taona 2024. Omby ny anjato no efa lasa ny ilay mpanarotra noho ny fafezan'ireo tompon'omby ny lalàna. Fanadihadiana. Mitaraina ireo tompon'omby mpivarotra eny amin'ny tsenana mpanotokana mahitsy noho ny fisiana olona makakitsirano ny ombin'izy ireo. Ratsivona ny tantara nisy mpirahalahy 3 lahy mponina ao Maivatanana izay samy voalaza ho mpandova ny ray aman-dreniny tamina omby misa anarivony.
nisy olana sy tsy fakazona nefa izy ireo ka nodidimy fitsarana ny taona 2024 fa apetraka amina vala iray avokoa ireo omby ireo. Tao ireo mifampiresahan'izy ireo dia mifanaraka indray izy telo mirahalahy mba samy hitazona ny omby any amin'ny avy. Samy tapa-kevitra hivatra tsikelikely ny ombiny izy ireo. Nipotra nefa ny lehilahy iray izay niaraka tamin'ilay didiny taona 2024 ka nandroaka ireo omby izay namidy teny amin'ny tsenam-panotokana mahitsy. Voafitaka ireo tompon'omby ka efa nahatratra 200 ireo omby lasan'ilay olona. Ny ampy 20 indray izany ny fiandohany ty volana septambra ity. Mba miangavy tanandohanareo lehibe rehetrarehetra ato ambony ato fa efa malavalava kely zay fotoana fandondonana kely mirahalahy zay dia misy kovaolo zay moa napetraka ny dadanay dia zavatra nahagaga anay amin'izay fotoana tamin'ny fandomana zay dia efa milamina zay fa tsy zavatra korontanana ntsony indreo fa ny amin'izao mba misy olona misandoka aty rehefa nananay manontolo zakarina aty ary olona tsy ao anatin' izay rovanay mihitsy zany olona zany tsy manana porofo mikasika an'izany fananana omby zany fa romby reo ara-bokon'omby ara-dalàna reo na matokony omby tamin'ny patro mahasambatra io ary faharoa manaraka olona io mba tadavinay mihitsy passeport fa averezany zany omby amin'izany ananany omby io sy mibokon'omby. Tonga sain ireo tompon'omby ka nakapsolo vava izay nazava azy ireo ny lalàna sy niaro azy ireo sy ny fananany ary nametraka fitoriana tamin'ny fitsarana ho any ady amin'ny kolikoly. Volazany mpisolo vava fa tsy manana ilay qualité pour agir ilay olona. Tsisy idirany mihitsy. Io ilazaintsika hoe il n'a pas la qualité pour agir. Satria izy sady tsy manana bokon'omby. Ny fibre rehetrarehetra tsy misy any aminazy. Ny soratry ny volon'ireo omby reo tsy fantany. Ny plainte zay nataony tany amin'ny parquet tsy misy ny adresiny akory. Ahitana zany fa tena efa pijirika sy olon-dratsy le olona torinay. Tamin'ny alakamisy teo dia niezaka ny gendarmerie mpanao famotorana teny ampanotokana hapakatra ny raharaha taty amin'ny fitsarana zay niangaviana hoe efa mba nametraka fitoriana momba an'ireo olona sy ireo manam-pahefana reo zay any amin'ny pôle anti-corruption mba andraso aloha ho avy ny anay toa zay torinay zay tsy azonay tonono eto ny anarany amintsika miteny zao any Ambalavao tsy nanomby any Ambalavao izy ny eninay midika izany fa tsy hipoitra ety amin'ny fitsarana mihitsy olo io fa dia efa manao ty fahazarany mijirika ombin'olona ity halatra fisolokiana famitahana manam-pahefana manao antso avy zay ho an'izay manam-pahefana rehetra andalovan'ny teraraha ty satria marina loatra le fitarainan'le olona rovanay omby 50 tsisy ahatra ho an'izany ety Antananarivo logika be raha matimaty le omby raha ohatra zany efa tapitra le omby zay vao hivoaka ny didim-pitsarana sy ny fanapahana ahoana ny fahavoazana mahazo an'ireto olona rovana. Andrasana ny tohin-draharaha. Vaovao fampianarana indray herinandro vitsy sisa dia hiatrika ny fanadinam-panjakana baccalauréat ireo mpianatra ao amin'ny kilasy famaranana. Mbola misy ihany nefa ireo mpianatra tsy navita hatramin'ny farany ny fandaharam-pampianarana nandritra ny fioboana. Isan'izany ireo mpianatra ny isa 500 avy eny Ambohimanarina izay nahazo fampianarana maimpoana anomanana ny lazadina ireto. Tena ny toerana Ianara Barsoa sy Kasambola Mana. Tsy maninona zay tena loazy afy izay ny fihetsiky ny olona zay no zavatra tamintsika ho asa vai lazaitsika fomba hafa ny fihetsiky ny olona manoloana ny fiainanareo. Ao anatin'ny fanomanana tanteraka ny fanadinam-panjakana baccalauréat amin'izao fotoana izao ny mpianatra eo anivon'ny kilasy famaranana. Araka ny nambaran'ny fitondram-panjakana dia ny 7 ny volana oktobra ho avy izao no hanatanterana izany manerana ny Madagasikara. Nandritry ny amiana ara-pahasalamana nefa dia maro tamin'ireo mpianatra hiatrika izany no mbola tsy nahavita hatramin'ny farany ny fandaharam-pianarana. Telo herinandro sisa no ahafahana mameno izay mbola tsy ampy sy manamafy ny efa vita. Tena ilainay betsaka le satria 4 volana tsy nianarana teo dia misy mba hanomanana tsara an'ilay baka. Andreo sareo zany manamafy an'ilay izy sy manome lesona izay mbola tsy azo. Famptinana sy famerenana sisa tany amin'ny fianarana ny Andohana tany nefa namitamita ny programme. Izy moa nanomboka androany dia tsapa ihany mahafinaritra, tsara fandraisana, ilaina
ilaina le izy. Mpianatra sahirana miisa 590 avy eny amin'ny Fokontany Ambohimanarina no nahazo fampianarana maimaimpoana avy amin'ireo tanora mpanao politika avy eo anivon'ny Jeune Team. Entina hanomanana ny fanadinam-panjakana baccalauréat izay nanomboka androany ary haharitra 3 herinandro. Mandritra ny 3 herinandro eo ny cours gratuit dia eo zay no manome sujet type sy izay clé rehetrarehetra zany makasikasika momba miana amin'ny fanadinana baccalauréat. Hitantsika moa ny toejaraha nisy ty mianara-pahasalamana ty efa nanomboka tany amin'ny volana marsa tany ny ankizy nijanona nianatra ny akamaroany fa misy ary ny mianatra anatrano ihany fotsiny dia ireo ankizy tsy manana fahefana sy mandalo any amin'ny cours hafa any ny mandeha collage dia reno ny tonga taty aminay ampanaovinay ny cours gratuit. Tsy vao tamin'ity taona ity no nanampy ireo ankizy sahirana hiatrika fanadinana baccalauréat tahaka izao ireo tanora mpanao politika avy eo anivon'ny Jeune Team ireo. Andiany fahatelo izao ity no tanterahina nanomboka androany ity. Mila mahay manina koa mandresy lahatra ny mpitsara, iza le mpitsara? Ho an'ny Tomasina koa sika resaka vaovao mahakasika ny fizahantany ny faritra Tsinanana no ho an'ny faritra nanamarika ny 7 septambra andro maneran-tany amin'ny fizahantany tamin'ity taona ity. Fanamby mikarakara ny firenandoha ny fizahantany izay sehatra nitondra faisana hatramin'ny siny valinaretina Covid-19. Tafiditra anatin'ny paikady amerenana amin'ny laon'ny fiserim-piarina io araka izany ny fampiroboroboana ny fizahantany anatiny. Nanango ny vaovao Iremy Prudence mitatra izany ho antsika kosa miaro Sorojravaka sy Doda Rajarinjato. Tamin'ny alalan'ny fitsidiam-paritra roa karazana no nanamariana ny andro eran-tany ho an'ny fizahantany tany amin'ny faritra Tsinanana. Tafiditra ao anatin'izay ny fitsidiana ny lakan-drano ny Pongalanina. Nisy ihany koa ny dia tany amin'ny Îlot Brune, nosikelany amin'ny avaratra Tsinanana ny Tomasina. Mampalaza io toeran'io ny fisian'ilay fara avo indrindra ty Afrika izay mahatratra amin'ny 80 metatra. Raha ny teratany vahiny matetika no misitraka ny fitsidian'io toerana manatantara io no menavana kokoa teto ny mpizahantany malagasy. Ay manana an'izao zavatra tahaka an'izao Tamatavy tena tsara satria mba miova kely amin'le ranomasina le canal Pangalana ary amin'izany misy le amoron'ny ranomasina misy anaty le canal amin'ny ranomamy moka zany mahafinaritra mahafinaritra koa le zavatra hoe mbola tsy dia fahita isan'andro miala amin'ny ville dia lazany foagna koa le regny amin'ity zegny mbo antegna amin'izay mbo nandeha nagnatrika anazy mihitsy. Izy ity zegny agnatin'ny Afrika moa izy farany agnambo manana ny laza zegny manana ny histoirany zany indrindrandrindra natonga nasarika ny écolenay hoe allo zay major zegny mba mandeha misolon-tegna mijery ny akanton'ny Îlot Brune. Nasarika nandeha tamin'ny Îlot Brune za mpianatra ny tourisme dia mba mandeha mijery resaka patrimoine dia mba mandeha mijery phare. Oui, phare le plus long phare de l'Afrique dia mba mitsidika ananjy. Ezana isitraka voalohany tolotra ra-pizahantany any amin'ny faritra Tsinanana ny mpizahantany eto an-toerana izay azo lazaina ho marisika hoy ny tatitry ny ORT Tomasina. Raha olona zato no kendrena andray anjara amin'ny fitsidiana ny lakan-drano ny Pongalanina, ny tombo avroeny ireo ny soratra anarana. Mazava-dehibe an'izy dia hoe amin'ity relance ny secteur tourisme ity dia miara miainga amin'ny office de tourisme, miara miainga amin'ny vahoakan'ny Tomasina anjifa ny tolotra ra-pizahantany ety amin'ny faritra Tsinanana. Ka ity circuit sur le canal de Pangalana ety amin'ny torapasika tapakala sy canal de Pangalana izao dia anisany hetsika lehibe iray eo anivon'ireo hetsika 3 mikasika ny fitsidiam-paritra izay natao tamin'ity journée mondiale du tourisme ity. Mariana fa ny faritra Tsinanana no an'ny faritra nanao hetsika nanamariana ny andro eran-tany ho an'ny fizahantany tamin'ity raha tokony natao tanimboeny ny fankalazana nasionaly. Isan'ny seha-piariana nitondra faisana ny fizahantany noho ny valanaretina coronavirus. Fanamby apetraka arak'izany ny fanarenana tsikelikely ny takaitra navelan'ny krizy ara-pahasalamana ary ao anatin'ny paikady hatrehana izany ny fampiroboroboana ny fizahantany anatiny.
Ary any Mahajanga kosa dia nisy ny fiaonan'ny ministry ny serasera sy ireo ekipa ministera serasera any an-toerana sy ny kolotsaina zany ary ny avy eo amin'ny antemeram-pirenena, ny antemeran-doolona, ny gouvernoura sy ny manam-pahefana rehetra any Mahajanga any satria andro raisam-pirenena ho an'izo alalan'ny raha-pirenena androany dia nisy fankalazana tanterana tany Mahajanga mitatra amin'ny vaoantsika ity fanadidina manaraka ity. Tao anatin'ny fankalazany ny andro raisam-pirenena ho an'izo alalan'ny raha-pirenena izay nankalazaina androany tany Mahajanga dia nisy ny fiaona teo ministra ny serasera sy ireo ekipa ministera ny serasera sy ny kolotsaina ary ny avy eo amin'ny antemeram-pirenena, ny antemeran-doolona, ny gouvernoura sy ny manam-pahefana tany an-toerana. Noresana sy noazavaina an'io fotoana io ny mikasika ny volavolan-drijateny-dalàna momba ny fahazoa mamantatra ny raharaham-panjakana. Tamin'ny taona 2004 no nisy ny vina fametrahana izany ary firenena 720 no efa mizaka azy ankehitriny. Maro ny tanjona amin'ny fametrahana ity volavolan-drijateny-dalàna momba ny fahazoa mamantatra ny raha-pirenena ity toy ny fanovana toe-tsaina, fomba vaovao. Raha ny prinsipa zany na ny foto-kevitra dia hoe ny torohaina ny information rehetra dia azon'olom-pirenena sitrahana fa kosa misy exception gamba ny filazantsika azy ohatrany hoe rehefa mahakasika ny fiainanao manokana dia tsy azon'izaniza ampiasaina kosa na angatahana za tsy afaka angataka ny torohaina ny information mikasika ny secret médical ny monsieur le gouverneur ohatra na ny état fiscal ny madame la vice-présidente ohatran'izay zany ny ohatrany hoe misy foto-kevitra zany hoe ny vie privé an'olona kosa dia tsy azo mokitiana. Misy ihany koa ao anatin'ilay classe D ny filazantsika azy izay hoe ohatra hoe ny secret défense zany na ny resaka momba ny fiarovam-pirenena, resaka tsy ambaratelo ny fanapahan-kevitra ny gouvernementa sy ny sisa reny zany dia sokajiana ao anatin'ny hoe classe D izay tsy azon'olom-pirenena sitrahana. Misy kosa nefa ao anatin'ilay classe A izay tonga dia tsy maintsy omena avy hatrany zany rehefa mangataka ilay olom-pirenena. Takan'izany ihany koa ny ao anatin'ilay classe C ngambany izay hoe ohatra hoe antota taratasy-panjakana zany fa rehefa mangataka ilay olom-pirenena dia tokony omena fa misy fepetra moa zany hoe takan'izao ny fomba azahoana izay amalinana izay fangatahana izay. Taorian'ny fiaona tao amin'ny lapan'ny tanàna Mahajanga dia niazo ny tranobe ny kolotsaina izy ireo. Niaona tamin'ireo mpanakanto malagasy avy any an-toerana sy ireo mpanagazety rehetra. Nanazava ny tetika asa ho an'reto fara ministra ny serasera. Notanterana taorian'izay ny fanomezana sy fizarana amin'ny vadin-tsinjo ho an'ireo mpanakanto sy mpanao gazety any Mahajanga. Melontenisa rahantsika dia andetsika anaraka toy ny mahazatra ireo faminavinana ny toetry ny andro ho an'ny rampitso manerana Madagasikara. Paperline, le choix de votre succès. Anomboantsika zany any mifaritany tsiranana amin'ireo faritra roa Diana sy Sava dia voavinavina ho 20°C ny maripana ambany indrindra raha toka 30°C ny mafana indrindra any Diana, raiky amin'ny 30°C kosa ny any Sava. Fandiman-drahona sy masoandro any Diana ary sy orana malefaka ny any amin'ny faritry Sava. Any Mahajanga dia any Boeny ifandiman-drahona sy masoandro ao Melaky sy Betsiboka torak'izany koa. Ibaliky kosa masoandro any faritry Sofia, ny mafana indrindra dia amin'ny faritry Sofia izay isy hatramin'ny 20°C ny maripana ambony indrindra amin'izany ary ny amin'ny faritany Tomasina ifandiman-drahona sy masoandro ao amin'ireo faritra telo Alaotra Mangoro, Analanjorofo ary Antsinanana. Angatsika ny any faritra Analanjorofo ny maraindraina ho tonga hatramin'ny 20°C izany ary 20°C kosa ny mafana indrindra any Antsinanana sy Alaotra Mangoro. Ny eto afovoantany kosa ho antsika eto amin'ny faritany Antananarivo ifandiminy rahona sy masoandro amin'ireo faritra rehetra Analamanga, Vakinankaratra, Itasy ary Bongolava. Amirifiriny atsika ny maraindraina indrindra fa any amin'ny faritry Vakinankaratra sy Bongolava izay ho tonga hatramin'ny 13°C ny mangatsika indrindra amin'izany ary ny any amin'ny faritany Fianarantsoa dia isy herika manify ny any amin'ny faritry Iorombe sy Atsimo Atsinanana ifandimy kosa ny rahona sy masoandro any Moromani sy Matsiatra Ambony ary Vatovavy Fitovinany any Moromani sy Matsiatra Ambony ny voalaza fa angatsika amirifiry ny maraindraina sy ny takariva. Ary farany ny faritany ny Toliary dia ibalika ny masoandro ao amin'ny faritra Atsimo Andrefana
ifandimy kosa ny rahona sy ny masoandro any faritry menabe androy ary anosy na izany somary angatsika ny amin'ny faritry androy anosy ny maraindrainy zay ngoa marina fiaratsika ho an'ny androany fanomezako fotoana ho antsika indray rampitso talata ao anatin'ny legité hatrany mametraka ny veloma an'izay fotoana izay indray ry tompoko lasy teboko vavy Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Panso mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Tilcor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents coloris disponibles en magasin. Batimax. Tilcor, Noljanoni, le JT. Nouveau LCF Dreamlong de L'Oréal Paris. Nouveau LCF Dreamlong vous a présenté le JT. Vous le valez bien. Mpianatra tsy aisaina no mahay zava-baovao isan'andro. Premier Plus, miatsara hatrany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. 10 taona ny rahadalana sy ny kojakozanany moteranao Shamsol Beuririka ilay fantadaza amin'ny kojakoja-piarakodia koreana sy japonais ary europeana. Tranombarotra Shamsol manolotra anao ny Le JT. Fety be miaraka amin'ny Techno manolotra anao ny Le JT. Techno expect more. Stylo Schneider nanolotra ho anao teo ny Le JT. Miaraka aminao isan'andro ny Stylo Schneider antoko ny fahombiazanao.